Kaiza daholo, tonga soa indray tanatin'ny FAQ saison 2, izay indray vao nisy FAQ foire aux questions na hoe hametraka fanontaniana amin'izay tiantsika amin'ny Melky. Lisa nametraka fanontaniana tato amin'ilay éducation tato, Melky ny hamaly. Manakory. Akory avy nareo tompoko. Akory aby. Miamy. Le tena sarotra. 20 ny fanontaniana apetrakintsika. 20 fotsiny. Fotsiny ny hanao montage zany re tsy manahirana. Amin'ny maha tany demokratika an'i Madagasikara dia manan-jo ve ny hiteny hoe hamaly aho sa tsy hamaly? Ary raha tonga dia manao hoe. Tsy ho valian-dry daholo 20, ndao hody ary dia ndao andao hisotro kafe, hihinana coco jus. Ndry mbola tsy niteny aho dia efa hain-dry no teneniko. Aza mahatsiravina eo. Ok to ny marina. Ka ny fiarako koa ty efa vonona raha vao misy tena tsy mety efa tonga dia mirifatra. Alohan'ny hanombohana aloha dia misaotra be dia be amin'ny MHTM Shop Behoririka ampitan'ny Hotel Président no nandray anay. Dia tsy manofy lisany fa 200 mille ariary mihitsy ny ordinateur complet io. Eritreretina lesy anie hoe clavier atao amin-dry zareo manomboka amin'ny 5000 ariary. Masoko zao nahita za tsy mavandy. Non tena resaka razoky en fait ny concept an-dry zareo mampamora be an'ilay izy entana avy any Canada reo. Mivarotra matériel électronique informatique ndry zareo. Ohatran'ny hoe karazana friperie zany fa friperie na matériel électronique sy informatique ohatra hoe ordinateur. Za zao tena firy taona nitadiavako macbook fa tsy nety nahita mihitsy hoe aiza no misy mpivarotra an'ireny dia misy an'izany ato. Ordinateur bureau, ordinateur portable, all in one, smartphone, tablette. Dia le produit Apple teo an, misy MacBook Pro, iMac, iPad, iPhone, Mac mini dia Apple Watch. Ao ambadiky ny Magro raha hitady an'ilay fivarotana na 0 38 27 777 7 02 raha ohatra hoe hiantso kely lisa sao dia very. Ao ary. Valérie Style a! Melky, tadidin-dry ve tsika nanao kilalao kizena kizena teny Ambatomitsangana tamin'ny mbola kely sy manao tantara? Za mpihaino foana dia bedin'i bebe lala, bebe anareo foana isika fa be lalao be hono, be lalao sady tsy mahalala mody mihitsy, ndry manao raharaha, ndry mpanao raharaha be mantsy a, coucou avy aty amin'ny ilay ami d'enfance mpiray vodirindrina e! Tena olona fantatro be zany matoa Valérie izy teo? Valérie Styles ny anarany, ohatran'ny anarana vente en ligne ity angamba fa tsy. Tena mahay be momba anah manontolo fahazazako ray manontolo tena marina tsisy analana na kely Ka aza. rehefa toa mitsangana nareo mipetraka. Ie mba toa mitsangana eo raha ohatra hoe misy mahay an'i hoe Raimboay dia eo akaiky eo. Sady nareo hono mpanao raharaha be hono Tena retsy. mpanao raharaha be sao dia nareo mijery anay hoe lava Hoe hoho dia tsy princesse. mpanao hoe princesse e amin'izao ve efa princesse. Cendrillon ka, ah Cendrillon taloha, Cendrillon afaka. Efa nahita ny prince charmant dia mba tsy manao raharaha intsony. Ie mahay raharaha be. Io mibedy rehefa. Ie bebe anay masiaka be. Dia mba toa Masiaka be mitsangana ve manao akia be. misy ilalaovana? Ie misy ity zao ny tranonay an. Ohatran'ny hoe hitan'ny Ah, bebe hitako zany. mihitsy ohatran'ny eo akaikin'ny Tranonay, colonel. ah. Dia eo ampita misy tany malalaka misy voandelaka sy ny tariny dia ilay miankianina ireny manao dîner. Firy taona ankizy izany ry Manao malala? sabaka dia manao huit ans ka sept huit eo eo tena mbola kely. Seloko anay eto. Alexandrine Razafindrakoto, Melky moa ankizin'ny Prince io. Za hoa tsy mamaly an'izany fa impiry ary aho anontaniana an'izany foana! Reraka mihitsy aho. Dia miala tsiny aminao ry Alexandrine. Rova Randrianantenaina, olona manana feo miavaka ianao, anisan'ny vehivavy artista fitaratra ihany koa amin'ny fahaiza-miaina. Manana ny mampiavaka anao hatramin'izay toy ny fianjaika na anaty rakitsary na ny fampisehoana. Eo ihany koa ny fahaizana mihira, hita mihitsy hoe tena talenta ilay izy. Fanontaniana iray fotsiny izay vao hisy fanontaniana. Torapoka izao. Fanontaniana Iza iray ny fotsiny. anarany teo? Rova Randrianantenaina. Ah, ndraiky Rova. Eto indray vao misy fanontaniana amin'izay. Ao ary. Iza kay ny artista tianao ampiaraham-peo aminao raha lehilahy dia iza hono raha vehivavy? Tsy maintsy mitonona anarana artista. Farany mba asio live ety Antsirabe. Mirary soa dia bisous. Artiste gasy ve zany? Mety foana na na ze fantasme ndry eritreretina ndry na Michael Jackson ary tenenindreo. Michael Bublé. Izay ny mpihira tena tiako indrindra ary raha ohatra izany ka anontanianao aho an, dia izay ny avaliko hoe Michael Bublé. Hiara-hira? Miara-mihira. Hiara-hira sa hiaraka fotsiny? Miara-mihira. Hay. Ary raha vehivavy? Ndry tsy tia vehivavy. Na dia hiantso ary ve akia mba hoe tsy ndry mba hampiarahaba teo. Ndraso aloha, ndraso aloha. Tsy tadidiko ny anaran'ilay sipa kely fantatrao. I Rojo, Fe, i Fe, ie! Nijery anazy ry ty zay tamin'ny Halloween. Rojo a! Ty ny opportunité an-dry teneniko an-dry Fe, ary te hiara-hira be amin-dry hono izy. Tena mahafinaritra anah ny olona manana personnalité manko araka ny tenin'i Rova teo an, mahafinaritra anah foana ny olona manana personnalité amina zava-kanto. Izy tonga dia fantatra be hoe Ie, i dia izy iny izany an, mahafinaritra anah mihitsy satria vao mihaino anazy aho dia manitikitika ny sofiko, ny saiko iray manontolo iny hoe tena mba tiako izany raha raha Masisy kely hiara-hira hiara-hira. Tiako hopantanana ho an-dry zareo any Antsirabe. Ho anareo any Antsirabe an, mbola ho avy. Niriasy Nambory Ratsimbazafy, Melky ve tena tsy manambady mihitsy sa misafidy an'le MC mihitsiny? Amen, MC angamba mère célibataire angamba ity fa tsy hoe maître de cérémonie. Afaka atao asa koa daholo. Fa le mère célibataire asa ao an-trano hoe manao raharandry dia mitaiza zaza dia mamoron-kira dia. Safidy mihitsy ve ilay izy? Eto no tena valinteny tena be fanontaniana mipetraka any an-tsain'ny tsirairay avy any fa samy manana ny choix-ny. Hatreto aloha, hatreto an! Hatreto aloha izany safidiko sy tiako an, dia mijanona amin'izay toerana izay. Manelingelina be izany ilay fisian'ilay olona eo rehefa tsy dia hisy ilaina anazy. Tsy miteny an'izay akambo fa. Mamanay ty, neninay ty, spécial fumé. Koa neny niantso. Misoa, neny misoa. Neny misoa sady andefaso saucisse fumé aho. Mihinan-kisoa. Sao dia valim-panontaniana anankiray tsy mihinan-kisoa Melky. Fa manja foana Melky fahaizana miakanjo no tiako hanarahana azy. Fa rehefa question no apetraka hoa dia efa misy mamaly fa ireo ve miara-mipetraka aminao ao an-davatranonao eo sa groupe-n'ny FAQ? Hitako be ny paozin'i neninay miteny an'ity. Ka hitandria mametraka fanontaniana ilay olona. Dia avy tandria tonga dia misy solontenandria izany avocat-ndry mamaly ato ambany dia Izay anie sosotra be. mahafinaritra amin'ilay manana olona be dia be tsika e. Rehefa ohatra ndry tsy te hamaly misy mamaly foana. Misy fotoana ndry tsy ilaina mamaly akory fa ohatra hoe misy mamaly ao foana ndry. Dia indraindray ndry gaga hoe ah za ary tsy nahafantatra an'izany hoe hay ve za miaraka amin'i Alina fa kay ve i Alina manalina dia hay ve koa ve za ve ary indray za zao mipetraka amin'izao. Ie, izay no ilaina an'ilay mpisolo vava misokatra ny kiraroko ry reto. Raso aloha. Akarana mpisolo vava ry atao. Misy côté mahatsara azy. Ah nene Misoa remarque fotsiny hoe mahafinaritra anazy zao fiakanjon-dry fa io hono misy Merci nene avocat. Misoa. Ie manana be dia be mihitsy. Eraky Madagasikara mihitsy isam-paritra. Feno. Miora Rakotoarisaina, mbola any ve ilay solomaso tamin'izany fotoana izany? 4 3 points. Mbola marary maso be neny tombo ary. Ty zao a manao lentille aho. Lentille correction. Correcteur. Un correcteur izy an. Mitovy amin'ny solomasoko ihany sao heverinareo fa misy style manko tamin'ireny. Aloha manko heverin'ny olona fa hoe à la mode nefa izaho tena marary maso fa mahafatifaty foana ilay olona manaraka anao. Ry ve nahafantatra hoe anisan'izany hoe solomaso Melky izany? Tena nahafantatra be mihitsy aho raha. Ahoana akia nahafantaranareo an'ireny nefa tamin'ireny mbola tsisy Facebook? Miresaka ny olona dia manao. Hay dia raha ohatra hoe manao spectacle dia manao solomaso daholo presque ny vehivavy rehetra mijery eo. Mahafatifaty kely anie. Ohatra ilay K-pop K-pop party ireny izany hoe rehefa ohatra hoe jupe ohatra nahafantarana ny anona dia manao. Ie. Fa amin'izao an, efa niova ilay monture e, efa tsy ireny intsony fa ilay hitanareo efa somary ilay ngedangeda ireny indray izao dia somary hoe niova kely fa mbola marary maso foana. Ndry ve nanao collaboration niaraka tamina mpivarotra solomaso? Mbola tsisy mihitsy ry reto, mahagaga e. Hono e! Tena mahagaga. Za hono e! Fa tsy manino. Zay zany miandry collaboration miaraka amin'ny ny any Andravoahangy rehetra rehetra. Ay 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 ay. Manao collection mihitsy aho hatrany raha misy zany. Fahavalo, Nantenaina hifaliana Mimi, toraka voninkazo keo Andry ry Melky an, anisan'ny idole ako cœur cœur be, ndry tena ankafiziko, vitako tsianjery daholo ny hiran-dry, za ary moa dia naka naka tahaka ny fiakanjon-dry mihitsy taloha dia Melky ny surnom-ako, dia mitovy signe astrologique tsika roa raha tsy diso za 24 na 25 mai, manendrika be an-dry ny volo a izay ataon-dry fa dommage tsy za tsy mahazo manapaka volo, bisous nareo roa. Fanontaniana zany hoe 24 sa 25? Ie, 24 mai an, Gémeaux zany tsika. Gémeaux. Zany hoe olona sarosarotra. Ie, olona indécis. Sady manana personnage mbetika ohatran'ny hoe mora mivadika kely. Ohatran'ny hoe ilay ratsy koa izany tanisaiko izany fa mahatsara an'azy an. Tsara ny Gémeaux a, olona tsy maka décision lahata hoe eo misy décision fa misaina tsara aloha alohan'ny hangalana décision a. Dia olona azo atokisana. Ndry izao raha manontany an-dry aho izao dia ndry mahavita mi ohatran'ny balance ihany, mahavita mi-énumérer aloha hoe ity ny pour, ity ny pour sy ny négatif, ity ny Ity ny pour izy ity. Ity ny pour sy contre an'ity zavatra fanapahan-kevitra ity. Tsara izany ny manana namana Gémeaux sy Tena Balance. mahafinaritra be sady tsy tsy mi-s'ennuyer mihitsy miaraka aminao. Eh, ah, tsapako izany. Tsapako izany. Izy no mangala-tahaka ny fiainana. Sa tsy mangala-tahaka ilay izy? Eh, eh, maka mi-s'inspirer izany e. Puisque fa zay zany mba zoto mamoromporona izay sy mpanaraka ny. Influenceuse e. Zay Zany ve? Ie, fina, ny mpihira ny influenceuse e. Fa izy mihira fotsiny? Hein, ny non en fait ny influenceur tsy voatery hoe olona ao amin'ny Facebook fa ny olona rehetra rehetra efa malaza dia influenceuse amin'ny tontolo misy anazy. Dia nareo izao artiste influenceur satria jeren-dry izao firy izay ny olona maka tahaka ny akanjon-dry. Dia misy indray ohatra hoe mpanao baolina izy dia influenceur amin'ny tontolo misy anazy satria koa hoe lasa te ohatran'azy daholo ny olona. Izay ilay influenceur fa izay ilay influenceur tsy manana talenta ankoatra ny mitatatata. Valisoa Raza, Coucou nareo! Tamin'ny mbola kely nanao vacances tao Ankadifotsy aho dia mahita an'i Melky tamin'izany, tena fahasambarana be mihitsy. Firy taona akia izao raha tsy mahadiso aho, tena manja be foana. Aman'asa ndry e! Ahin, be dia be manko ny olona tsy tia anontaniana taona. Ny vehivavy indrindra indrindra. Dia tsy fahalalam-pomba hono izany raha ho an'ny lehilahy fa tsy manino. 37 taona izao an. 88. 88. 8, 9, 10, 11, 12. Ay, efa taona ny elanelantsika sy ndry. Dia inona ilay izy tony? Dia tena akanjo fotsy hono akia. Inona akia raha taonareo akia ohatra mandehandeha be eran'ny Antananarivo. Ka ilay akanjo fotsy ny ahy mba toa mitsangana ihany e. Hay moa. Ein, dia ilay zahako tao amin'ny bebeako tao izany resahana izany satria teny aminy foana aloha aho. Dia rehefa vonona hoe tsy te ho eo intsony aho fa hiaina irery vao niala tao. Fa angaha nareo tsy nipetraka niaraka tamin'ny dadanareo sy mamanareo fa niaraka Niaraka tamin'ny bebeako foana. Ah, taizan'ny bebe kay izy, hitako izy ny endry be. Endry be. Tandremo an! Raha tsy izany tsy mahay manao raharaha. Endry, hitako hoe tsy mahay nanao raharaha. Princesse. Za moa ry taty miboton-draharaha be ô. Larissa Ravelomanantsoa, Manja be Melky, efa nisy hiram-pitiavana tena niainanao ve tamin'ireny hiranao rehetra ireny? Dia inona? Mandainga kosa indrindra ny teny hoe na dia singa indray aza. Misy ka. Tsy nety misy mihitsy taloha fa nisy anaty roa. Ay izy. Izy. Ah, tsy Ah, za tsy hanao intsony. Nao ody. Asio i. Tiako be. Alaky ray. Ray fotsiny. Ray fotsiny. Sao be. Ahoana moa ilay izy? Io Njakatiana, Njakatiana nanoratra azy ilay eny amorona plage manao robe bleu bleu iny. Amour impossible zany. Tonga dia lasa henoina be zao ny parole zany hoe naninona tsara hoe tantara Melky. Tsara be mihitsy iny izy iny. Ary mbola Njakatiana nanoratra azy vao mainka tena. Ndry tia Njakatiana? Ie. Ndry ve moa i tena za tena tsy tia Njakatiana mihitsy izay sy izay iny ary misy any raha Njakatiana tena tiako miangavy farany. Miangavy. Miangavy fary hitandreo ilay hiran'olona dépendante affective be le tena le tsy misy valeur intsony raha iangaviako Indraindray raha vao raha vao miteny anah an'iny an, dia le le clip le clip tonga dia miaraka amin'ilay décapotable. Ein. Tamin'izany favori be. Tsara be. Ny ahy tiako be daholo ny clip Njakatiana fa antsointsika Njakatiana hanao FAQ amin'ny manaraka. Mahafinaritra be. Mba tsy hitsitsitsiana amin'ny resaka dia nozaraiko anankiroa ilay izy, izany hoe misy tapany voalohany dia misy tapany faharoa, satriko mihitsy ary tonga dia atao anankiray aho fa miala tsiny amin'ny resaka fa lava loatra ilay vidéo. Izany hoe ho avy tsy ho ela, tena farak'izay tena haingana indrindra ilay tapany faharoa. Misaotra betsaka ny MHTM Shop Behoririka ampitan'ny Hotel Président ambadiky ny Magro. Zareo no nampiantrano anay, zareo ilay mivarotra matériel électronique informatique provenance de Canada. Et pas que satria raha hitan'ny lisany eo izao dia misy karazana kiraro, akanjo, poketra, izany hoe ny tsena mihitsy izay. Deuxième main avy any Canada daholo ireo. Moi aussi, je veux dire, maman. Ils vendent des ordinateurs de bureau et des ordinateurs portables. Ils vendent aussi des smartphones, des tablettes. Les produits Apple ont des MacBook Pro. Il y a des iPhones, des iPads, des Apple Watch. Venez nombreux, les prix sont abordables. Les ordinateurs sont à partir de 200 000 ariary. Il y a même des claviers qui sont à 5 000 ariary.